Coucou daholo zanagasikara, libido ity dia olan'ny lehilahy sy vehivavy nefa efa tafiditra tao anatin'ny faharesako hatramin'izay ity zavatra ity hoe tsy misy fientanana mihitsy aho mandritra ny lela na ny vehivavy moa izany mampalahelo. Fa naninona? Olan'ny vehivavy aloha ilay hormone no tsy tomombana. Inona izany hormone izany? Eto ambanin'ny atidoha eto dia misy ilay karazana ohatran'ny fo mivadika ohatr'izao izany ny paozin'ilay hormone. Misy anankitelo ao anatiny ao, pituitary gland dia misy karazany anankiroa fa hormone izany ny fitambaran'ilay izy. Isan'andro isan'andro dia misy tsiranoka midina tsimoramora mankany amin'ny atody, any amin'ny lalan-jaza, tranon-jaza. Ny asan'iny dia mikolokolo sy mikajy fadim-bolana. Io anefa tsy tonga dia lava be direct dologologo ohatr'izay. Mbola tsy maintsy mandalo eto amin'ny tendantsika, tsy maintsy mandalo eto amin'ny fo, tsy maintsy mandalo eto amin'ny avokavoka. Ka ity ilay eto ambanin'ny avokavoka anao ity dia diovy tsara mihitsy aloha. Inona ny fanadiovana anazy? Amin'ny alalan'ny sakafo hohaninao. Tsy mihinana be menaka loatra, tsy mihinana matsiro loatra, hohanina ilay sakafo ara-dalàna, ny legioma sy ny lasary sy ny salady maro isan-karazany. Sakafo ara-dalàna izany fa tsy ilay sakafo matsiro loatra. Izay no mahasalama an'io satria rehefa midina avy aty amba- aty amin'ny atidohantsika aty ilay tsiranoka moramora ka manketo amin'ny eto amin'ny tsinay sy ny mandalo eto amin'ny tsinay, ny avokavoka, ny rehetra rehetra dia kofon'ilay loto, ilay bakteria ato anatin'ny vatantsika ilay izy dia avy eo lasa tsy tonga any amin'ny tranon-jaza, tsy tonga any amin'ny lalan-jaza ilay izy, tsy tonga any amin'ny atody fa tonga dia maty eo no eo. Izay aloha olana voalohany. Dia inona koa manaraka? Eo amin'ilay tsy fifantohana. Misy karazany telo ange rehefa ilery ianao e. Ny atidoha, ny fo ary ny lalan-jaza, ny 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 fiasan'ny lalan-jaza rehetrarehetra manodidina rehetrarehetra iny, ny pelvic rehetrarehetra iny, miasa daholo iny, na ho an'ny lehilahy na ho an'ny vehivavy. Ka ireo dia tsy maintsy mila miaraka miasa, mila mifantoka ianao hoe vonona ho ataoko, ohatra antsika mihinan-kanina, rehefa misakafo ianao dia tsara be, matsiro be ilay sakafo, hitanao milendalenda be ohatr'izay ianao, dia ohatr'izay ihany koa izany ianao rehefa hoe handeha hilela ianao dia mila milendalenda tsara mihitsy dia tsara ilay izy, izay mampety an'azy. Ho an'ny lehilahy sy ho an'ny vehivavy, diniho aloha ny toe-batanao, izay izany ilay fikolokolona vatana manaraka ihany koa. Diniho ny toe-batanao, ho an'ny vehivavy, rehefa makamaka any tonga saina iny ry a, dia mipetraha moramora eo amin'ny fitaratra dia jereo, dia sokafy ny fe a, dia jereo ilay eo amin'ny tapopory eo, ohatry ny ahoana tokoa, aiza ilay faritra mahafinaritra an-dry? Kitilo eo amin'ilay clitoris ilay eo amin'ny lohany kely eo ambony iny, dia fantaro hoe aiza amin'ny toe-batan-dry izany no mila fentanana. Indraindray kitiho kely eo tamin'ny nonon-dry eo dia tsara ve? Ohatry ny ahoana raha ohatra ka ilay lehilahy miaraka amin-dry no no mikitika anazy? Ohatry ny hoe manao karazana fantasme izany ndry any anatin'ny sain-dry any. Dia fantatry-ndry moramora hoe aiza avy avy eo ilay vatana ilay vatan-dry mora kitihana sy mora mientana kokoa amin'ny toe-batana. Excitation physiologique filazana azy, dia ohatr'izay koa elah, rehefa tsisy atao iny elah zany dia maka aina tsara, kolokoloy tsara aloha le lataka fa elah raha tsy mikolokolo lataka eo dia ho hitan'elah tsara fa iray minitra dia tsisy dikany ange zany e, le vehivavy tsy nahazo orgasme akory elah nefa tonga le izy, ohatr'izay koa elah Jereo tsara ilay lataka nisy torohevitra tany momba ny frein mba ampianarina mipelipelika manao tandrimo ohatran'izao ilay lataka ela efa tsy dia mahitsy ohatran'izao fotsiny, tsisy ilana an'iny fotsiny ohatr'izao mba ampiana teknika kely be dia be ny lataka, mianatra an'izay frein izay lisany dia jereo ilay toe-batan'ialahy, ohatry ny ahoana no tokony hataon'ialahy mba hahasambatra ilay vehivavy, atao ela izany vao tonga. Nisy video telo nozaraiko teo miaraka amin'ity libido ity dia mianatra an'izay koa elah, amin'izay mba ela vao tonga satria izay koa no andrasan'i madama. Dia manaraka ihany koa eo amin'ilay ny excitation subjectif, izany hoe tianao ve ilay olona iarahanao? Mitovy an'ilay lazaiko teo ilay mihinan-kanina, raha ohatra ka zavatra tsy tianao no hohaninao an, tsy tsy tonga ianao dia malaina be, din le dia ario tany io. Maloloha indray ianao lasa leo. Ohatr'izay koa. Tianao ve ilay olona iarahanao? Raha tianao izy, tsara be foana io, mandeha foana io, ela io vao tapitra. Fa raha ohatra ka tsy tianao ilay olona miaraka aminao, sarotsarotra ihany an. Dia izay mampatonga anah miteny. Hoe mba rehefa vonona ianao vao miditra any amin'ny tokantrano dia rariny ianao raha mazoto hilendalenda foana raha hilely. Fa raha ohatra ka ilay maimaika fotsiny hilely ary am-boalohany ary nareo roa dia avy eo samy midofotra midona am-poteau dia lasa sarotsarotra avy eo ao anatin'ny fanambadiana. Ka izay ry zareo a, rehefa manao zavatra ianao a, diniho aloha mahasoa izay vao mahafinaritra dia miadana ianao. Dia izay a, ny zava-dehibe dia ilay hoe alana ny adin-tsaina. Tiavo ilay olona miaraka aminao fa rehefa tianao ilay izy a, mandeha foana io na maraina na atoandro na hariva. Fa rehefa tsy tianao ilay izy dia hum. Izay fa mankasitraka tompoko.